Amen. Amen. Alohan'ny hidirantsika amin'ny izay ady amin'ny fanahy ratsy izay an, dia hivavaka antsika hangataka ny Fanahy Masina e. Aleloia, efa eto fangatahantsika ny afon'ny Fanahy Masina. Ny afon'ny Fanahy Masina hidina eto hitarika antsika amin'ny ady rehetra ataontsika. Aleloia. Fanahy Masina ô, mila ny afonao izay. Mila ny afonao izay hiaraka aminay eto. Mila ny afonao hitarika anay. Mila ny afonao izay Fanahy Masina ô. Midina eto ny afonao Fanahy Masina ô. Midina eto ny afonao Fanahy Masina ô. Mamenoa anay, mamenoa anay. Fenoa anao izay Fanahy Masina ô. Fenoy ny afonao izay. Fenoy ny afonao izay hitarika an'izao fotoana izao. Ny afonao hameno anay. Ny afonao hameno anay. Hameno ny lelanay, hameno ny fonay, ny tanana amin'ny tongotray. Fenoy ny afonao izay Fanahy Masina ô. Ny afonao hameno anay, ny afonao hameno anay, ny afon'ny Fanahinao Masina. Fenoy ny afonao izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianao. Dia ilay afonay mandoro Jesosy ô. Ilay afonao mandoro Jesosy ô. Aoka ny afonao hitarika eto. Aoka ny afonao hitarika eto Fanahy Masina ô. Foano izay rehetra tsy avy aminao. Foano izay rehetra tsy avy aminao Fanahy Masina ô. Fenoy ny afonao. Fenoy ny afonao izay ny teny rehetra tsy avy aminao, esory izay rehetra fanelingelenana, ngoto, esory Fanahy Masina ô, vaoka ny afonao nanatrika eto, ameno anay, aleloia, amen, amen. Angataka ny ran'i Jesosy tsika, ny ran'i Jesosy afafintsika, ny toerana misy antsika, ny ran'i Jesosy afafintsika amin'izao trano izao, ny ran'i Jesosy afafintsika amin'ny toerana misy antsika, aleloia. Ny ranao Jesosy afafy eto. Ny ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao. Ny ranao Jesosy afafy amin'ny atmosfera rehetra izay misy anay. Ny ranao Jesosy afafy hanatrika eto amin'ny fitaovana rehetra ampiasainay. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao ilay mahery. Ny ranao ilay mandoro. Ny ranao Jesosy ô. Ny ranao ny hanatrika eto. Ny ranao Jesosy ô hameno anay. Hameno ny tananay ny tongotray. Hameno anay ny ranao Jesosy hanadio anay. Haleloia ny rano ny afafy amin'ny tolam-baravaranay, ny trano misy anay, ny sakafo, ny rano, izay rehetra ampiasainay, ny ranao Jesosy ô, ny ranao ilay mahery Jesosy ô, ny asa eto. Haleloia. Efa eto ny fanatrehanao. Amen, amen, amen. Amen. Vakintsika ny ten'Andriamanitra ato amin'ny Salamo. Salamo fa 64 andiny voalohany sy faharoa. Haleloia. Salamo faha 64, andiny voalohany sy faharoa, amin'ny anaran'i Jesosy. Henoy ny feoko raha mitaraina aho, Andriamanitra ô. Arovy ny aiko amin'ny tahotry ny fahavalo. Afeno aho tsy ho azon'ny firaisan-tetiky ny ratsy fanahy sy ny fitabataban'ny mpanao ratsy. Amen. Averiko indray. Henoy ny feoko raha mitaraina aho, Andriamanitra ô. Arovy ny aiko amin'ny tahotry ny fahavalo. Afeno tsy ho azon'ny firaisan-tetiky ny ratsy fanahy sy ny fitabataban'ny mpanao ratsy. Haleloia. Amen. Mitaraina amin'Andriamanitra tsika eto. Mitaraina amin'i Jesosy tsika eto. Satria ny fahavalontsika dia mitady andro aman'alina handavo antsika. Mitady andro aman'alina hamono antsika. Amen. Maro io fahavalontsika io. Maro manodidina antsika. Miambina fotsiny izy kendry tohana handavoana antsika. Miandry kendry tohana izy handavoana antsika. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra. Afeno tsy ho azon'ny firaisan'ny tetiky ny ratsy fanahy. N'iza n'iza miray tetika anoany handavo aso anao. N'iza n'iza miray tetika hamono aso anao. Haleloia. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe afenin'Andriamanitra antsika. Afeniny ao ambany elatra antsika. Aleloia. Amen. Amen. Androany Jesosy hiady ny adintsika izy. Aleloia. Ireo izay manao tetika anoany andavoana aso anao. Ny tafika alefan'izy ireo andro aman'alina andavoana aso anao. Androany Jesosy. Haleloia. Hiaraka amintsika hampandresy antsika. Amen. Amen. Efa eto ny rany, efa eto ny afona. Haleloia. Satria amin'ny alina mihitsy ilay fahavalontsika miamb- miambokambona, efa miafokafona any izy amin'izao alina izao. Mitady, ah, mitady hoe hevitra handavoany antsika, mitady hevitra hanafihany antsika. Aleloia. Fa androany zany ravatsika amin'ny herin'i Jesosy. Androany zany ravatsika amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Aleloia. Haleloia. Oh haleloia Jesosy. Ny herinao Jesosy efa miaraka aminay. Ny herinao Jesosy efa miaraka aminay. Mampandresy anay. Mahery izay manana anao. Mahery izay miaraka aminao Jesosy. Oh haleloia. Ny fahavalo rehetra. Ny fahavalo rehetra mitady handavo anay. Ny fanahy ratsy rehetra manafitafoka anay Jesosy. Oh amin'ny anaranao Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Rava ny herin'izany. Rava ny herin'izany. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Rava ny herinao Satana. Tsy manan-kery aty anatinay, tsy manam-pahefana aminay. Fahavalo resy ianao. Jesosy no miaro anay amin'ny elatry ny ilay mahery. Jesosy no miaro anay amin'ilay sabatry ny mahery. Haleloia. Ka ny tetikady rehetra izay omaninareo dia efa rava izany. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Rava amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Ny tetikady ataon'ny fanahy ratsy rehetra. Ravaravana amin'ny herinao Jesosy. Ravaravana amin'ny herin'ny Fanahy Masina. Ravaravana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Haleloia. Haleloia. Amen. Tohizantsika tenin'Andriamanitra teo. Andiny fahatelo sy fahenina. Izay mandranitra ny lelany ho tahaka ny sabatra, ka mikendry handefa ny zana-tsipìkany dia teny mangidy, mba hitifitra mangingina ny mahitsy, mitifitra azy tampoka izy ka tsy matahotra. Hamafiny ny hevi-dratsiny, mifampitaona hanao fandritotofana izy, ka manao hoe iza no hita izany? Manao saim-petsy izy. Omaniny tsara ny sain-dalina voaheviny. Lalina ny ao anatin'ny olombelona dia ny fony. Amen. Haleloia. Mety misy olona any ho any efa mitetikady. Mitetika izy handavo antsika. Mitetika izy an manao izay fihevitra, fihevitra lalina, hafetsena lalina handavoana sanao. Amen, amen. Fa rava zany amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Rava zany satria ny herin'i Jesosy efa eto, ny afon'i Jesosy efa eto, haleloia. Mahery zao sy ianao, amen. Ny fihevitra ratsy, ny teny ratsy rehetra afafin'izy ireo. Misy izy ireo manao teny an, teny mamoafady, teny mahatonga fanafintohinana, amen. Zava-misy zany. Mety ny namanao, mety manodidinao tsy fantatsika, amen. Ataon'ny devoly fitaovana ohatra, hahatonga antsika, hahatonga antsika zany ho tafintohina. Flesy alefany ireny, amen. Ho ravaravatsika zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Efa tsy manan-kery ianao Satana. Tsy manan-kery eto ny flesy rehetra afafinao, ny teny ratsy rehetra, ny teny afafinao, ny lela rehetra ho entinao miady hanafintohina anay, handratra anay, rava amin'ny herin'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, tsy manam-pahefana ny sain-dalina rehetra afafinao, ny saim-petsy rehetra ataonao. Haleloia, handavoana anay, rava amin'ny herin'i Jesosy, rava amin'ny herin'i Jesosy. Rava, rava amin'ny ran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Mahery izay manana anao Jesosy. Resy ny fahavalonay, resy any an-davaky ny helo, resy any an-davaky ny helo. Aleloia. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Ny fahatezerana afafinao, fihatsaram-belatsihy, fialonana, fahatezerana amin'ny anaran'i Jesosy rava. Rava amin'ny herin'i Jesosy, rava amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Tsy manan-kery, tsy manan-kery ny filesetra afafinao, ny fiadiana rehetra entinao izay foronao, tsy isam-binina, rava izany araka ny tenin tenin'Andriamanitra ao amin'ny Isaia toko 54, andininy faha-17, rava ny herinao, rava ny filesy afafinao. Haleloia. Misaotra Jesosy o. Misaotra fa mahery izay manana anao. Amen, amen. Vakintsika ny Salamo fahavalo amby 60. Amen. Salamo fahavalo amby 60. Mandresy ianao androany, mandresy aho sy ianao. Amen. Haleloia. Salamo fahavalo amby 60 andiny voalohany sy fahatelo. Amen. Mahery za manana anao Jesosy. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Aoka hitsangana Andriamanitra ka hiely ny fahavalony, ary aoka izay mankahala azy handositra ny tavany. Amen. Tahaka ny fanely setroka no fanelinao azy. Tahaka ny fiempon'ny savoka eo anoloan'ny afo. No aoka halevona ny ratsy fanahy eo anatrehan'Andriamanitra, fa ny marina mifaly. Eny, ravoravo eo anatrehan'Andriamanitra izy ka faly tokoa. Amen, amen. Izaho sy ianao ilay marina. Izaho sy ianao ilay ravoravo. Amen. Ny fanahy ratsy rehetra izay mitady handavo antsika, ny fanahin'ny sorcellerie, ny fanahy satanique, ny fanahy ratsy rehetra tonga handavo antsika, manafoka antsika miala amin'ny alalan'ny nofy. Amen. Androany izany ravatsika amin'ny herin'i Jesosy. Androany izany ho ravatsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Jesosy malala, mahery ianao, magaga ianao. Fanahy ratsy rehetra manafoka anay amin'ny alina. Fanahy sorcellerie satanique, magicien, marabout. Izay rehetra tonga manafitafoka any amin'ny alina, ny rà Jesosy, ny rà Jesosy, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro mandrava anareo, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ilay afo mandoro, ilay afo mandrava, ilay afon'ny Fanahy Masina mandrava, mandrodana ny plan-nareo rehetra, mandrodana ny fihevi-dratsinareo rehetra, rava amin'ny rà Jesosy, rava amin'ny rà Jesosy, tsisy ambinina, tsisy ambinina, dorana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Dorana amin'ny afo ny Fanahy Masina, ny fanahy ratsy rehetra tonga amin'ny nofo manafoka anay, rava ny herinao, rava ny sabatrao, rava amin'ny anaran'i Jesosy, ny plan omaninao rehetra, ny plan foroninao rehetra, tsy sambinina amin'ny anaran'i Jesosy, atsipy any an-davaky ny helo, atsipy any an-davaky ny helo, amin'ny rà Jesosy Kristy velona avy Nazareta, ny fanahy ratsy rehetra, fanahy sorcellerie rehetra, izay antenne tsanganareo rehetra, ny antenne tsangatsanganareo tsy sambinina amin'izao trano izao, rava amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Rava amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Izay rehetra fafinareo n'aiza n'aiza manodidina izao quartier izao, ravako amin'ny herin'i Jesosy, ravako amin'ny herin'i Jesosy, ravako amin'ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy mandoro mandrava anareo, ny atmosphère rehetra amin'izao trano izao, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Haleloia. Ary mandoro anareo afatra amin'ny ran'i Jesosy nareo ny andavaky ny helo. Haleloia. Haleloia. Amen, amen. Amen. Tohizantsika ny vavaka antsika. Ao amin'ny Salamo faha 69 akaiky eo ihany. Salamo faha 69. Andiny fahafolo ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo. Amen. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Nitomany sady nifady hanina aho, dia natao latsa ho ahy izany. Lamba fisaona no nataoko fitafiako, dia efa ambeti-teny tamin'ireny aho. Miresaka ahy izay mipetraka eo am-bavahady, ary ataon'ny mpisotro toaka an-kira aho. Haleloia. Amen. Maro ny olona miteny ratsy antsika. Maro ny manaratsy antsika. Tsy izy io miteny io fa ilay fahavalo satana amen. Dia ny hanaratsy antsika foana amen. Ny ambety teniny isan'andro tsika ho izy ny tenin'Andriamanitra eo amen. Aoka tsy ho kivy tsika. Izany rehetra izany fihevitry ny fahavalo mba hahatonga anao aiso anao kivy. Aza kivy ianao fa Jesosy miaraka aminao amen. Ka ny lela rehetra amen androany tsika androdana ny lela rehetra, ny lela ratsy rehetra, ny lela mpifosa rehetra, ny lela mpandainga rehetra, ny lelan'ny fihatsaravelatsihy rehetra hodorantsika amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Amen. Izay miteny ratsy antsika, manaratsy antsika, ravatsika izany, izany malédiction rehetra ravatsika amin'ny ran'i Jesosy. Alléluia. I Jesosy Kristy velona avy Nazareta. Tout les paroles qu'ils ont parlé dans leur bouche, les malédictions qu'ils ont parlé ont Jésus, je les détruis, je les détruis, je l'annule, je l'annule au nom puissant de Jésus. Je renverse, je renverse leurs paroles. Ça retourne vers eux, ça retourne vers eux. Je les déchire toutes leurs paroles. Je, je les déchire, je les brûle dans les lieux des enfers. Je les brûle par les feux de Saint-Esprit. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Fanaratsiana rehetra, haleloia, izay lefan'izy ireo, ny teny rehetra fanaratsiana, teny rehetra helony, ny teny tel teny manely tsaho rehetra, ravako amin'ny herin'ny Fanahy Masina, ravako amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, rava, rava amin'ny herin'i Jesosy, rava amin'ny herin'i Jesosy, rava amin'ny herin'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta izay rehetra fafinareo, tsisy ambinina, tsisy manan-kery izany, verina aminareo ny teny rehetra fafinareo, teny fanaratsiana, teny malédiction, C'est renverse, renverse, ça vient en bénédiction au nom puissant de Jésus. Alléluia. Amen, amen. Jesosy ô, azaina no nataonao e, manitra tsy manary anay e, izay anao zay e, izay anao zay e. Tsy manary anay Ianao Jesosy ô. Haleloia. Hanao izay Jesosy. Hanao izay Jesosy ô. Amen. Mbola vakitsika ihany Salamo faha 69 a. Andininy faha 21. Diny faha 11 an ka hatramin'ny faha 25 vakitsika. Ny anaran'i Jesosy. Salamo faha 69 manomboka andininy faha 21 an ka hatramin'ny faha 25. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fa zava-mangidy no nomeny hohaniko, ary vinaigitra no natolony ahy hosotroina raha mangetaheta aho. Aleloia. Aoka ho fandrika ho azy ny latabany eo anoloany, eny, ho tonta ho an'ny tsy manana ahiahy. Aoka ho jamba ny masony mba tsy hahita, ary hampangozohozony mandrakariva ny valahany. Aidino aminy ny fahatezeranao, ary aoka hahatratra azy ny firehetan'ny fahaviniranao. Aoka ho foana ny tobiny, aza avela hisy hitoetra ao an-dainy. Amen, amen. Haleloia. Eto tsika dia handroaka ny fanahin'ny sorcerie rehetra, fanahin'ny famosaviana manome hanina, manome sakafo. Haleloia. Amin'ny alalan'ny nofy na tsy amin'ny alalan'ny nofy, izay rehetra afafin'izy ireo. Amen. Araka ny tenin'Andriamanitra teo. Jesosy niteneny eto raha nomena vinaigitra izy. Zavatra tsy fisotro izany. Izany koa nomeny ho fahavalo, fahavalo antsika, ampisotroiny an'ireny tsika. Amen. Lavintsika izany. Amen. Ary fandrika ho azy io izay rehetra omeny antsika eo. Izy ihany no fiteran'io zavatra ataony io. Izy ihany no fiteran'io zavatra omeny io. Aleloia. Na tonga izy amin'ny alalan'ny nofo na amin'ny alalan'ny physique. Hitantsika maso hoe manome sakafo. Amen. Izany sakafo omeny izany, miverina any aminy ihany izany. Amen. Ho rava amin'ny ran'i Jesosy izany raha tsisy ambinina izany. Tsy tafiditra any anatintsika izany. Satria iny sakafo iny, mety misy iny zavatra ampidirina any anaty sakafo hijeren'ny fiainantsika, contrôlevan'ny fiainantsika. Amen. Alléluia. Ary hahatonga ny fanahintsika, ny ara-panahintsika mihena amin'iny sakafo omen'izy ireo amin'ny alina iny. Amen. Satria tsika tsy natao, tsika rehefa matory, ny fanahintsika tsy natao hisakafo. Ny tsy fanahintsika atao hihina, hihinana ny tenin'Andriamanitra ny fanahy. Ny sakafon'ny fanahintsika dia ny tenin'Andriamanitra fa tsy fa tsy sakafo. Le sakafo omenao, manonofy ianao misakafo dia mitsangàna roaho zany, amen. Satria sakafo avy amin'ny satana zany. Ary tsy sakafo io omeny anao na manonofy ianao misotro zavatra. Tsy rano io fa zavatra hafa, rà. Haleloia, sakafo omeny anao sakafo manapoizina, mandoto ny vatanao, amen. Aoka ho jamba ny masony, izy ihany ho jamba tsy hahita amin'ilay sakafo omeny. Haleloia, hangozohozo ny valahany, amen. Ny fahatezeran'Andriamanitra hihatra aminy, amen. Raisintsika io tenin'Andriamanitra io. Haleloia. Tous les esprits, fanahy ratsy rehetra, miady amintsika amin'ny alalan'ny nofy, satria tsika rehefa matory tsy mahatsiaro tena, tsy zavatra tsaroantsika, amin'iny anefa ilay fahavalo miditra rehefa tsy azontsika amin'ny tontolo andro iny dia ny hariva izy tonga manafika antsika, amen, ravahantsika zany amin'ny herin'i Jesosy, ho ravahantsika amin'ny herin'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandrava an'izany sakafo izany tsisy ambinina, aleloia, sakafo rehetra zay Fafon'ny fahavalo Jesosy ô. Amin'ny alalan'ny nofy, amin'ny alalan'ny hita maso. Ravako amin'ny rano Jesosy. Ravako amin'ny rano Jesosy. Ravako amin'ny rano Jesosy ny sakafo rehetra omenao tsisy ambinina. Rava, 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 rava. Rava amin'ny rano Jesosy. Rava amin'ny rano Jesosy. Rava amin'ny herin'i Jesosy. Rava ny raha rehetra omenao. Tsisy ambinina. Rava, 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 rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny ran'olombelona izay ampisotroanao, ampisotroanao amin'ny alalan'ny nofy, amitahanao ny ny olona amin'ny anaran'i Jesosy rava ravako amin'ny ran'i Jesosy ravako amin'ny ran'i Jesosy ravako amin'ny ran'i Jesosy ny sakafo izany aleloia poizina rehetra vao caméra rehetra caméra mijery ny fiainako rehetra dorana amin'ny afon'ny fanahy masina dorana amin'ny afon'ny fanahy masina ny caméra miroir rehetra mijery ny fiainako rava zany rava amin'ny herin'i Jesosy rava amin'ny herin'i Jesosy dorana amin'ny afon'ny fanahy masina ny caméra rehetra mijery ahy ny miroir rehetra mijery ahy ravako amin'ny herin'i Jesosy Kristy velavela rehetra Ravako amin'ny afo ny Fanahy Masina. Ravako amin'ny ran'i Jesosy. Oh rabaskera bababa. Rabaskera bo shera bababa. Oh rabaskera rararara. Oh skera rararara bo shera. Rava. Rava amin'ny ran'i Jesosy Kristy feno feno feno. Alléluia. Caméra jerenareo ny fiainanay. Tsy sambinina amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy sambinina amin'ny anaran'i.